Araka izay, vao nipetraka ny komite mpikarakara dia efa misy an-kofa ireo kandidat izay nilaza fa dia hilazaka hovidinina amin'ity hitazomana izany ny toeran'ny filohan'ny lignana mangaitiana isan'ireny Randrianarison Georges izy no kandidat voalohany ny sosehatra ary nanambara izay filatsahany amin'ny fomba ofisialy izay. Ny tena izy izany dia zao fitiavana an'ilay rugby mihitsy aloha ny tena ao an-tsaiko izany satria ny tena na mpilalao mihitsy. Vingazany foty, zoera zany. Après zoera, lasa fitatana. Efa nandalo tao amin'ny section na tamin'Antananarivo renivohitra nandritry ny valo taona ary tao amin'ny nandritry ny enina taona. Ka ny tena tiana hitarika an'ilay izy zany dia mbola misy zavatra lesoka tsy maintsy hoarena moa ny tsara moa notohizana ary fanazarana ny tena tanjona. Eo amin'ny toerany filohana ianao ry tonga eo amin'izany toerany izany ianao, inona ny zavatra hoamboarinao zany, inona ny zavatra hoentinao ho an'ny rugby eto Analamanga? Ya, voalohany indrindra moa izany dia arina izany mihitsy ny fitantanana ny rugby. Tokony hifandray tezo daholo a hatrany ambony ka hatraty ambany mba hisiny lamina matipaika ary mba handeha sosa tsara na ara-teknika io na ara-fitsipika io. Dia ohatran'izay koa izany a eo amin'ny fitantanana ny compétition izay eo foana mampiteraka ny olana dia tsy mialo anatin'ny tekta zany tsika. Lalàna foana tsy maintsy ampiarina amin'ny fitantanana antony taranjo itony fa miala amin'ny lalàna tsika dia tsisy zavatra anjara io. Raha eo amin'ny lafiny atao hoe fanatanterahana amin'ny akapobe ny fanavaozana ao anatin'ny fifaninanana, inona no mety hoe hoendriky ny fandaranasana io? Tsisy na ratsy ary eo tompoka torsa fa io koa zany tsy maintsy mbola iarahana midinika amin'izay teknisianna napetraky ny teny io a dia tsy maintsy eo ny fanapaha-kevitra amin'ny zavatra mety atao a amin'ny fotoana zany zany io. Ny sectionna efatra no tena hiara-iasa aminao akaiky eo ambany fiadidianao a manahoana ny mety hoendriky ny fiaraha-miasanao amin'ireo? Araka ny teniko tany amin'ny voalohany iny tsy maintsy iarina izao tsara aho a indrindraindrindra fa eo amin'ny lafi ny kianja. Amin'ny mampitantana ny sectionna teo aloha dia hitako tsara mihitsy ny fizaliana kianja tamin'izany fotoana izany fa rehefa amin'iray miara-miasa zany ny liky sy ny section azo arinja tsara ny fandehan'izany compétition zany a eo amin'ireo liky section ireo.